hitako ny teninao ka nohaniko, hitako ny teninao ka nohaniko. Famerenana ny lesona sekoly sabata ho an'ny lehibe arahinao eto amin'ny Hope Fire Radio miaraka amin'ny imprimerie adventiste. Hitako ny teninao ka nohaniko, hitako ny teninao ka nohaniko. Ampifaliana trano no mbola iarabanaintsika rehetra mpanaraka ny Hope Fire Radio ankehitriny. Androany sika dia hiditra amin'ny lesona iray tena lalina, tena manan-danja ary tena ilain'ny fiainana kristianina isan'andro. Tonga sady amin'ny lesona fafito sika. Ny lohahevitra hodiniana dia hoe vavaka iainana. Tsy resaka momba ny vavaka ho foto-kevitra fotsiny sika fa iresaka momba ny vavaka ho fiainana, ho fifandraisana, ho fofinain'ny fanahy, ho lalan'ny hery, ho toerana izay ionan'ny olona osa amin'ilay Andriamanitra mahery. Izany moa dia mbola ao anatin'ilay andeha-pianarana fototra mitondra ny lohateny hoe mitombo amin'ny fifandraisana amin'Andriamanitra. Ny andiny soratra masina izay natao tadidintsika tamin'ny herinandro ity dia ao amin'ny Salamo 2:9 manao hoe matokia azy mandrakariva ianareo ry olona, loary ao anatrehany fonareo, Andriamanitra no aro ho antsika. Teny tsotra izany nefa lalina dia lalina. Tsy milaza fotsiny ilay tsy enjery hoe mivavah rehefa sahirana ianao. Tsy milaza fotsiny hoe manatona an'Andriamanitra rehefa tsy misy vahaolana intsony. Fa milaza izy hoe matokia azy mandrakariva. Izany hoe amin'ny maraina sy amin'ny hariva, amin'ny andro mahafaly sy amin'ny andro mampalahelo, amin'ny fotoan'ny fandresena sy amin'ny fotoan'ny fahakiviana, amin'ny fotoana azahoana valy ny aingana sy amin'ny fotoana izay mbola indrasana ela. Dia izay ilay hoe matokia azy mandrakariva. Dia mbola mitondra ilay vaky teny amin'ny tsenjery dia hoe loary eo anatrehany fonareo. Tsy hoe apetrao fotsiny eo anatrehany ny teny voarindra. Tsy hoe eto eo anatrehany ireo fomba fitendram-pivavahana isan-karazany fa ny fo mihitsy no aboraka, ny fo mihitsy no loarina eo anatrehan'Andriamanitra. Ny alahelo, ny tahotra, ny fisalasalana, ny fanantenana, ny fitiavana, ny fibebahana, ny faniriana, ny etaeta, ny fitarainana, ny fiderana, ny fisaorana, izany rehetrarehetra izany no loarina eo anatrehan'Andriamanitra. Izany natao hoe vavaka. Amin'ity lesona ity dia asaina mandinika olona maro izay nivavaka isika. Ho jerentsika Elia izay nivavaka tao anatin'ny krizy nasionaly ary tao anatin'ny krizy ny tenany manokana. Ho jerentsika ihany koa Iana izay nivavaka nandritra ny taona maro nefa tao tsy nisy valiny. Dia ho jerentsika ihany koa Jesosy sy ilay mpampianatra lehibe indrindra momba ny vavaka satria tsy nampianatra vavaka tamin'ny teny fotsiny izy fa niaina fiainam-bavaka. Ary ho jerentsika ihany koa Daniel izay nanao vavaka feno fiderana, fekekeloka, fangatahana ary fitalahoana. Ary dia hifarana fantaniana lalina isika hoe nahoana no mbola mivavaka raha efa malala ny zavatra rehetra Andriamanitra? Nahoana no mivavaka raha mandeha tsara ny zavatra rehetra? Ahoana no ifandraisan'ny finoana sy ny vavaka? Amin'izy ny tokony vavahantsika ary ahoana no hianoantsika an'Andriamanitra rehefa avy miteny aminy isika? Ny lesona dia manomboka amin'ny fanontaniana manaitra manao hoe manahoana ny fiainam-bavaka ao? Impiry ianao no mivavaka? Mivavaka amin'ny fo ve ianao sa mivavaka amin'ny fahazarana fotsiny? Manantena valina ve ianao rehefa mivavaka sa mamerina teny fotsiny? Mivavaka isan'andro ve ianao sa amin'ny fotoana misy loza sy krizy ihany? Mangataka fotsiny ve ny vavaka ao sa misy fiderana sy fisaorana ihany koa? Ireo fanontaniana rehetra ireo dia tsy natao anamelohana antsika fa natao hanokatra ny fontsika. Satria indraindray tsika mety ho mpivavaka amin'ny teny fa tsy mpivavaka amin'ny fiainana. Mety ho kristianina efa ela, efa mahay fomba fiteny ara-panahy, mahay mamarana vavaka amin'ny teny eo hoe amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Nefa ny fo tsy tena mifandray amin'Andriamanitra intsony. I Ellen White ao amin'ny boky soratany Early Writings dia milaza toy izao teny izao amin'ny takila 3:70 manao hoe raha te hitombo sy roborobo sika dia tsy maintsy misintona sakafo sy iaina mandrakariva avy amin'ilay voaloboka velona. Satria raha misaraka aminy sika dia tsy manana hery. Io hevitra io no fototra lehibe amin'ny lesona. Jesosy no voaloboka,
isika ny sampany. Ny sampana dia tsy afaka mamoa raha misaraka amin'ny voaloboka. Afaka mijanona toy ny sampana izy. Mety mbola hita ho sampana ny fijery azy ivelany, fa raha tapaka ny fifandraisana amin'ny tena fototra velona dia ho maina izy. Dia toy izany koa ny kristianina. Afaka mitondra anarana kristianina isika, afaka mandeha any am-piangonana, afaka mihira, afaka manao koralina, afaka miteny hoe amen, afaka manana baiboly, fa raha tapaka ny fifandraisana velona amin'ny Kristy amin'ny alalan'ny vavaka dia ho maina ny fanahy. Indray mandeha nisy renim-pianakaviana anankiray izay nivavaka nandritra ny taona maro any zanany lahy. Fony mbola kely ity zanany ity dia nentiny tany am-piangonana, nampianariny hira-pivavahany, nampianariny ny teny hoe misaotra Jesosy, nampianariny vavaka alohan'ny sakafo sy alohan'ny atory. Kanefa rehefa nialehibe ity zazy ity dia niova tsikelikely. Nisy namana ratsy niditra tamin'ny fiainany, niala tamin'ny fianarana izy, niditra tamin'ny zava-mahadomelona ary dia nanomboka ny sotro toaka, nanjara ny teny ratsy tamin'ny reniny mihitsy aza. Indraindray aza dia nangalatra vola tao an-trano izy ary nandao ny tokantranony mihitsy tateo aoriana. Ilay reny kosa dia tsy nisy hery, tsy nisy zavatra azony natao fa tsy nivavaka. Isaky ny alina izy dia nandohalika teo anilan'ny fandrinika ny teny hoe Tompo, ianao no mahita azy fony mbola zaza, ianao no mahalala ny lalana alehany ankehitriny. Tsy afaka manara-dia azy aho, fa ianao no afaka manaraka azy. Tsy afaka manova ny fony aho Jesosy io, fa ianao no afaka. Aza vela ho very izy. Taona maro ny lasa nivavahany ho an'ity zanany ity. Tsy nisy fiovana hita ny maso. Ary dia nilaza ny heviny ny olona manodidina hoe avela ho any izy madama, efa very io zanakao io. Raha tena amaly Andriamanitra dia efa namaly hatry ny ela. Fao izy le renim-pianakaviana taminy sady nitomany hoe tsy mbola hitako ny valiny fa fantatro fa miaino Andriamanitra. Indray andro ara dia tratra ny lozam-pifamoivoizana io zanany io, dia nentina tany amin'ny hopitaly, tsy nahatsiaro tena. Tao anatin'izany torimaso maharitra izany, rehefa nifoha izy dia nahatsiaro tampoka ny fiondreniny izay mivavaka ho azy. Nahatsiaro ireo hira fony izy mbola kely, nahatsiaro ny andian-teny manao hoe aro-tsay eo anatrehany fonao, boray eo anatrehany fonareo. Dia tao izy no nivavaka, vavaka voalohany indrindra taorianany taona maro. Andriamanitra, raha mbola mandre ahy ianao, vonjeo aho. Ary dia nanomboka miverina tamin'Andriamanitra izy. Tsy tonga avy hatrany ny fanasitranana rehetra, tsy mora ny lalana fa nanomboka niverina izy. Ary tateoriana dia lasa vavolombelona velona nilaza tamin'ny hafa izy hoe tsy voery ny vavaka nataon'ny mamako. Ry havana, indraindray tsy mangina Andriamanitra fa miasa mangina izy. Izara 3 araka ny mahazatra telezontsika ity. Ny fizarana voalohany dia ampitondrantsika lohateny hoe mivavaka ao anatin'ny fotoan-tsarotra. Dia ny fizarana faharoa dia ampitondrantsika lohateny hoe rehefa tsy voavala ny vavaka. Ary ny fizarana fahatelo dia ampitondrantsika ny lohateny hoe ohatra nomeny Jesosy sy Daniel. Eny ary, rosa vetrany amin'ny fizarana voalohany amin'izao lesona zao ary tsika. Ny fizarana voalohany dia hoe mivavaka ao anatin'ny fotoan-tsarotra. Andao ary aho resantsika mikasika ny Eli amin'ity lesona ity. Ny fanontaniana napetraka dia hoe inona ny eritreritao momba ny vavaka izay nataon'i Eli tamin'ny fotoanan'i Kristy eo amin'ny firenena Israely. Ny tantara dia voalaza ao amin'ny mpanjaka voalohany toko fa 12 sy ny mpanjaka voalohany toko fa 15. Tamin'izany fotoan'izany tokoa mantsy dia teo ambany fitondran'i Ahaba Israely. Ary ny Baiboly dia milaza fa i Ahaba dia nanao izay ratsy indrindra teo mason'i Jehovah, mihoatra noho ireo mpanjaka rehetra talohany. Niditra talala tamin'ny fanompoan-tsampy ny zanak'Israely tamin'izany fotoan'izany, nivavaka tamin'ny bala ny olona, nanjaka teo amin'ny vokan'Andriamanitra ny fangarona, ny fahotana, ny tsy fankatoavana ary ny fahaverezan'ny fahamarinana. Tamin'izany toe-javatra izany no nijoroan'i Eli. Tsy mora izany. Tsy hoe vahoaka madinika vitsivitsy no manohitra azy, fa rafitra ray manontolo, mpanjaka vavy, ny mpaminany sandoka, olona maro, fomban-drazana izay efa niorina, ny fahazarana ireo mpivavahana izay efa diso,
Zany rehetrarehetra izany no teo amin'ny andaniny anankiray, ary Eli ilay mpaminan'Andriamanitra teo amin'ny lafiny anankiray. Misy fotoana koa eo amin'ny fiainantsika izay mety hatsapahantsika tao an'ny Eli. Tao irery isika, tao manjaka ny ratsy, tao vitsy ny olona izay mijoro amin'ny fahamarinana, tao tsy hita maso intsony ny herin'Andriamanitra, ary amin'izany fotoana izany no ilana ny vavaka. Teo tendrombohitra Karmela ary niantso any Bala ireo mpaminany sandoka. Ny vavaka ora maro izy ireo, nikikiky, nanao feo mafy, nandihy, nandratra tena, nanao ezaka rabatana sy ara-pivavahana, fa tsy nisy valiny, tsy nisy afany latsaka, tsy nisy feo, tsy nisy Andriamanitra teo. Fa rehefa tonga kosa ny anjarany Eli, dia tsy nanao vavaka lavabe izy, tsy nanao fampisehoana, tsy nanamboatra teny. Ny vavaka tsotra izy, hoy izy hoe: valio ao Jehovah, valio ao mba ho fantatry ty firenena ty fa ianao ny Jehovah, ianao no Andriamanitra. Ary dia nilatsaka ny hafa tany an-danitra, nandany ny fanatitra, ny kitay, ny vato, ny vovoka ary ny rano izay teo anatin'ilay hady izay nangadiana nandidina n'ilay alitara. Ary dia niankoaka ny olona ka nanao hoe: Jehovah no Andriamanitra, Jehovah no Andriamanitra. Inona ary no ampianariny izany tantara izany antsika? Ampianariny fa tsy ny halava ny vavaka no mamaritra ny heriny, tsy ny avo ny feo no mamaritra ny fahamarinany, tsy ny hatsarany fomba fiteny no mampidina hafa avy any an-danitra, fa ny finoana, ny fatokiana, ny fo izay mifandray amin'Andriamanitra. Misy olona izay matahotra mivavaka satria mihevitra hoe tsy mahay teny tsara aho. Misy olona tsy sahy mivavaka pahabe masy satria mieritreritra hoe tsy mahay tony hafa aho. Fa tadidio izao, ny vavaka mahery dia tsy voatery ho vavaka lava. Indraindray ny vavaka mahery indrindra dia teny fohy avy amin'ny fo miloatra, toy ny hoe: Tompo, vonjeo aho, Tompo, mamindra-fo amiko, Tompo, aza mandao aho, Tompo, valio aho. Fa izao eo amin'ny tantarany Eli, rehefa avy teo dia niova tampoka ny toe-javatra, ary io no mahatonga ny tantara teo tena lalina mihitsy. Vao avy nahita fahagagana lehibe Eli, vao avy nahita hafa avy any an-danitra, vao avy nahita vahoaka ny ankohaka, vao avy nandresy ny mpaminany ny Bala, kanefa rehefa nahandrea ny fandrahoana ny Jezebela izy, ilay vadiny mpanjaka, dia natahotra, nandositra, kivy, ary nangataka ny ho faty. Hoy izy hoe: Jehovah o, ampy izay, esory ny aiko. Izay ny tena maha-olombelona ny Eli. Voalaza tokoa mantsy eo amin'ny Jakoba 5:7 hoe: lazaina fa Eli dia olombelona takantsika ihany, nanatoetra takantsika ihany, tsy anjely izy, tsy olona tsy mety reraka, tsy olona tsy mety kivy. Nanana fahalemena izy, natsapa-tahotra. Nisy andro nahery izy, ary nisy andro nianjera ara-petsepo. Ary toy izany koa isika. Indraindray rehefa avy nandresy ady anankiray isika dia mbola mety ho kivy. Indraindray rehefa avy nahita fitahiana isika dia mety ho tratra ny fitahotra. Indraindray rehefa avy nanompo mafy isika dia mety ho reraka tanteraka. Ny tena mampahery amin'ity tantara ity dia izao ny fomba namalian'Andriamanitra ny Eli. Tsy ny ten'Andriamanitra hoe: dia menatra aminao ary Eli, vao avy naneo ny heriko anie izaho teo nefa dia ianao mbola matahotra ihany. Tsy izany ny tenenin'Andriamanitra. Tsy ny ten'Andriamanitra hoe tsy mendrika mpaminany intsony ianao. Tsy izany nataon'Andriamanitra, fa nandefa anjely izy, nomeny sakafo Eli, nomeny rano, navelany atory, avy eo dia nomeny sakafo indray. Ry mpiany malala, indraindray ny vali tenin'Andriamanitra mivavaka izay ataontsika dia tsy tory-teny lava fa mofo sy rano. Indraindray ny vali teny mivavaka izay alefan'Andriamanitra amintsika dia fitsaharana. Indraindray rehefa reraka ny fanahinao dia manomboka amin'ny fikarakarana vatanao Andriamanitra. Fantatr'Andriamanitra mantsy fa tsy misaraka tanteraka ny vatana sy ny fanahy. Fantany fa ny olona izay reraka, ny olona izay noana, ny olona izay tsy ampy torimaso, ny olona izay voagezan'ny tahotra dia mora kivy. Koa dia nitsabo any Eli tamin'ny alemem-panahy Andriamanitra. Ny lesika dia milaza fa indraindray Andriamanitra dia mamaly amin'ny fomba mivantana, mahery, tsy azo lavina toy ny afo teo Karmela. Fa indraindray kosa izy mamaly amin'ny fomba mangina, malefaka, manasitrana toy ilay feno malemy sy tony tao amin'ny zoe. Isika matetika dia mitady afo,
mitady orotany mitady rivotra mahery fa Andriamanitra indraindray hita amin'ny fiamalemy sy tony. Mety tsy ho tonga amin'ny fomba nantenainao ny valiny fa raha miaino ianao dia ho hitanao fa mbola miteny izy. Ilainao hoe teo amin'ny boky nosoratany eo Sons and Daughters of God pejy 400 mikasika ny amin'ny fanazavana momba ny Eli dia milaza fa rehefa mivavaka ao an'ny orana Eli dia notsapaina ny finoany. Nivavaka izy kanefa tsy nisy famantarana izy. Nivavaka fandrony tsy nisy famantarana. Nivavaka fantelony tsy nisy. Hatramin'ny fanenina mbola tsy nisy ninina famantarana mihitsy. Tsy nisy raona na dia kely aza. Raha nijanona tamin'ilay fanenina izy dia ny fanazavana hoe tsy ho tonga ny valiny. Fa nitoy izy mandra-pisehon'ilay rahona kely izay tsy fantana hoe roviana vo iseho rahona kely io. Ary dia nanambara ilainao eto hoe Andriamanitra dia tsy mamaly foana amin'ny fotoana voalohany antsointsika azy. Satria raha manao izany mandrakariva izy dia mety eritreritra isika fa manana zo amin'ny fitahiana rehetra ka tsy handinika ny fontsika intsony, tsy hatsapa ny fiankinantsika amin'ny intsony. Ary izay dia mampiditra antsika amin'ny fizarana manaraka indray. Ny fizarana faharoa ary zany dia hoe rehefa tsy ho avalany ny vavaka. Mety efa nisy zavatra nivavahanao an'ireny fotoana ela angambany. Angamba mety hoe nivavaka ao an'ny zanakao ianao, angamba nivavaka ao amin'ny tokantranonao, angamba nivavaka ao amin'ny fahasalamana, angamba nivavaka ao amin'ny asa, angamba nivavaka ao amin'ny fivampon'ny olona anankiray. Ary ianao mahatsapa hoe tompo, efa ela ao no nangataka, efa ela ao no nitomany, efa ela ao no nandoalika teo anatrehanao, fa maninona toa tsisy valiny ihany. Ny Baiboly dia milaza hoe mangatady omena nareo. Milaza koa izy hoe raha mangataka zavatra araka ny siram-pony isika dia miaino antsika izy. Fa ahoana no azahoantsika ireo teny fikasanareo rehefa toa tsy misy valiny? Eto no ianarantsika ny lesona ny amin'ny Iana. Iana dia vehivavy tian'Andriamanitra saingy tsy nanan-janaka. Tamin'ny kolontsaina tamin'izany fotoana izany dia nitondra alahelo lehibe sy fanaram-baraka mihitsy ny fahatsapahana hoe tsy feno, momba. Ary mbola nampijaly azy koa penina. Isa-taona rehefa niakatra tany amin'ny tranon'i Jehovah izy ireo dia nampahory azy hatrany penina. Ny teny hoe isa-taona dia zava-dehibe. Midika izany fa tsy indray mandeha ihana no nivavaka. Tsy fotoana fohy, tsy ray volana fa an-taonany maro. Eritreretana izany. Taona maro nandehana tany amin'ny tranon'i Jehovah, nivavahana mba azahoana zanaka. Taona maro nitondrana alahelo izay mitovy. Taona maro izay nahitana olona hafa na azo izay nangatahany, fa ianao kosa dia mbola miandry hatrany. Taona maro izay nanehoana teny mandratra. Taona maro izay nanontaniana hoe fa maninona tsy manaly ahy Andriamanitra? Kanefa dia izao, tsy niala tamin'Andriamanitra ihany. Tsy niteny izy hoe raha tsy mamaly ianao dia tsy vavaka intsony aho. Fa nitondra ny alahelony tany amin'Andriamanitra hatrany hatrany izy. Ary tamin'ny farany, tao amin'ny tempoly, dia nivavaka tamin'ny pahoriana izy. Tsy nisy feo intsony nivoaka tamin'ny vavany, fa nihetsiketsika fotsiny ny molony. Ary dia nieritreritra i Eli fa izay mpisorona be tamin'izany fotoana izany fa mamo ty vehivavy ty. Ary mety misy koa ny fotoana ny olona izay tsy mahatsapa ny alahelonao. Mety hijery anao amin'ny fomba diso izy ireo. Mety tsy hatakatra ny ady ao am-ponao. Fa izao nitadio, Andriamanitra dia mahita. Ary hoy ihany aho, vehivavy manana fanahy mangidy aho. Izay ny teniny namaly any Eli. Namboraka ny tao-poko rehetrarehetra teo anatrehan'i Jehovah aho, ary izay ilay atao hivavaka. Tsy teny voarindra fotsiny izany, fa fanahy izay aboraka eo anatrehan'Andriamanitra. Tamin'ny fotoana mety dia namaly Andriamanitra ary teraka Samuela. Saingy zava-dehibe eto dia izao, tsy hoe nahazo zanaka fotsiny ihany fa tamin'ny fiandrasana izay nialalina ilay fifandraisana tamin'Andriamanitra dia nanjary nampitombo fatokiana be dehibe. Ilay fiandrasana nandritra izay taona maro izay zany dia tsy fotoana very, fa fiandrasana dia lasa sekoly ny finoana tao aminy. Ao amin'ny fiandrasana no inarantsika hoe Andriamanitra tsy mpivarotra fitahiana,
tsy hoe mandoalika ianao dia mivoaka vetrany ny zavatra izay tatavinao fa ray izy, Andriamanitra ray izy, ary ray mahalala izay zavatra tsara indrindra ho anao. Misy antony maro izay mety hatonga ny vavaka ao atao tsy voavaly. Indraindray tsika mangataka zavatra tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra. Indraindray diso ny antony izay manosika antsika mba hivavaka. Ary Jakoba dia milaza fa mangataka sika eo izy nefa tsy mahazo ihany satria mangataka amin'ny faniriana ratsy mba andanitena amin'ny filantsika. Indraindray dia misy fahotana izay tazontsika eo am-pontsika eo. Raka voalazan'ny Salamo 1:20 dia milaza fa hoe raha mijery ny faratsiana tampoko dia tsy hiaino ny tompo. Ary indraindray dia mila mianatra mamela heloko isika. Indraindray mila manetry tena isika. Indraindray mila mifikitra amin'ny tenin'Andriamanitra isika. Indraindray Andriamanitra milaza hoe miandrasa. Ary indraindray koa azy Andriamanitra milaza hoe tsia. Sarotra nefa ny manaky tsia rehefa tsy ny valiny. Fa amin'Andriamanitra ray, amin'ny maharay azy, Andriamanitra dia tsy manome izay rehetra angatantsika raha ohatra ka manimba antsika izany. Ny ray aman-dreny izay tiany zanany dia tsy manome antsy maranitra ho an'ilay zazakely satria mitomany mafy ilay zaza angataka n'iny antsy iny. Tsy hoe tsy tia izy fa tena tia. Ary dia toy izany koa Andriamanitra. Misy zavatra izay tadiavintsika izay tao tsara amin'izao fotoana izao nefa raha omena antsika dia mety hanimba antsika ara-panahy. Misy lalana izay tiantsika aleha nefa hitan'Andriamanitra fa misy lavaka lalina ny aloha. Misy olona izay tiantsika fandraisana nefa fantany fa mety hitarika antsika hiala aminy izany. Koa indraindray ny tsia avy amin'Andriamanitra dia tsy hoe fandavana fitiavana fa fiarovana fitiavana. Ellen White eo amin'ny Conflict and Courage pejy 720 dia mitondra ohatra momba ny Namana. Namana dia lehilahy lehibe manan-kanja saingy boka. Nilaza tamin'ny mpaminany fa rehefa mandry ny poto ao Jordana izy dia adio. Dia tezitra Namana, nieritreritra izy fa tokony hivoaka ny mpaminany ary hiantso ny anaran'i Jehovah ary anevaeva ny tanany ary anao zavatra lehibe. Fa nasaina nanao zavatra tsotra izy. Dia izy hoe tsy tsara kokoa va ny ony any Albanasy any faripara? Fa rehefa nanaiky ny toromarika tsotra izay nomeny ity zaza anankiray ity izy dia sitrana. Ny olana dia tsy le rano tao Jordana fa ny avinavina ao am-po. Ary indraindray ny valiny teny izay omen'Andriamanitra dia tsy tonga amin'ny endrika mampitolagaga fa amin'ny lalina izay feno fanetretena. Ary ny fanekena n'izany lalina izany no mitondra fahasitranana. Misy teny fehezanteny lalina avy amin'ny soratan'ny mpanompo vavin'ny tompo amin'ilay boky hoe Prieur pejy 10 milaza fa amin'ny fiainana ho avy ireo zava-miafina izay nampahory sy nandritry fanantenana antsika teto an-tany dia hazava. Ho hitantsika fa ny vavaka atao tsy voavaly sy ny fanontaniana dia tao rava. Dia anisan'ny fitahiana lehibe indrindra nefa izany. Eritrereto izany hoe mety hisy andro any amin'ny mandrakizay izay hijerentsika ny lasaka itenenantsika hoe Tompo, misaotra anao fa tsy namaly araka ny nangatahako ianao tamin'izay fotoana izay. Misaotra anao fa nampiandry ahy ianao. Misaotra anao fa nanidy varavarana ianao. Misaotra anao fa niteny hoe tsia ianao. Amin'izao fotoana izao mety tsy azontsika, tsy fantatsika ny antony, fa matoky tsika fa satria Andriamanitra mahita ny sary manontolo amin'ny fiainantsika, ho fantatsika izany amin'ny fotoana indray androany. Ary izay no mampiditra antsika amin'ny fizarana manaraka indray. Ny fizarana fahatelo dia mitondra ny lohateny hoe ny ohatra izay nomeny Jesosy sy i Daniela. Resaka izantsika ny ohatra izay nomeny Jesosy, Jesosy izay mampianatra antsika hivavaka. Tamin'ny andron'i Jesosy ny vavaka lava, voarindra tsara, feno teny sarotra, ary indray voatahiry sy averimberina dia nohajaina be. Ny olona sasany ny vavaka mba ho hitan'ny hafa, ary nanao vavaka toy ny fampisehoana ara-pivavahana. Fa Jesosy kosa tsy nankasetraka an'izany. Izao ny fanambaran'i Jesosy eo Mateo 7:9 hoe mitandremo izy fa raha mivavaka ianareo aza mba tahaka ny mpiatsara avelatsia. Ny olana dia tsy hoe nivavaka pahabe maso izy ireo fa ny antony izay nanosika azy ireo. Tia ny ho hita, tia ny ho heverina fa masina izy, tia ny azo voninahitra avy amin'ny olona izy. Rempian'ny malala, mety mbola miseho koa izany zavatra izany amin'izao fotoana izao.
mety misy vavaka atao toy ny hoe toriteny mihitsy, mety misy vavaka atao anaporofona fa malala toko sy andiny be dehibe le olona, mety misy vavaka atao amin'ny teny sarotra loatra ka ny olona tsotra miaino dia mahatsapa hoe tena tsy mahay mivavaka. Fa Jesosy dia mampianatra antsika fa ny vavaka dia tsy fampisehoana, ny vavaka dia firisahana amin'ray. Ny mpianatra dia nahita ny Jesosy ny vavaka, ary rehefa hita ny mpianatra Jesosy, hita ny mpianatra izany vavaka nataon'i Jesosy zany, fa tsy toy ny any mpitary-pivavahana tamin'izay fotoan'izay, tsy nisy fireharehana, tsy nisy teatra, tsy nisy fiezahana hampiaiky olona, tsy nisy fifandraisana nahatonga anao te eboebo, fa nisy fatokisana, nisy fitiavana, nisy fiankinana lalina tamin'iray. Ary izany no natonga azy reto mpianatra reto laza hoe tompo mampianara anay mivavaka. Ary dia nanome ilay vavaka fantatsika Jesosy hoe rainay izy ny an-danitra. Saingy zava-dehibe no mahatakatra fa tsy nomeny Jesosy ho formule fotsiny zany ro tsy anjery maimbo arak'le fiteniny tanora faizay, fa ho natao modely velona. Ilaina eto dia milaza mazava fa tsy nomeny Kristy io vavaka io mba averina ho endrika fotsiny, fa ho ohatra izay maneho ny tokony ho vavaka tsotra, mafana ary feno hevitra. Ary koa izy hoe maro ny vavaka izay atao tsy misy finoana, misy endrika teny ampiasaina fa tsy misy fanondriana lalina ao anatiny. Ary koa voalazany hoe aza manao vavaka foronina fa fangatahana marina maneho ny anoana ny fanahy ao am-ponao, izay no ataovy, fa mila an'izay vavaka izay ianao. Rehefa Jesosy hoe rainay izy any an-danitra dia fa manokatra tontolo ray manontolo zany, tsy Andriamanitra lavitra fotsiny no atsontsika fa ray. Midika zany fa hoe misy fifandraisana akaiky eo, tsy vahiny sika, tsy mpangataka eny ivelany vavahady fotsiny sika, fa zanaka manatona lay ray sika. Any an-danitra kosa nefa io ray io, midika zany fa tsy ray malemy izay tsy afaka manampy izy, fa ray manana fahefana rehetra, ray ambony, ray mpanjaka, ray mahita ny zavatra rehetra. Rehefa manomboka amin'ny teny hoe rainay zany sika dia tadio tsara mpiara-mianatra malala fa tiatsika izy. Rehefa manampy hoe any an-danitra sika dia tadio tsara fa mahery izy. Ny vavaka kristianina zany dia miorona amin'ireo anankiroa ireo hoe Andriamanitra ty ary Andriamanitra mahery. Dia mitoy le vavaka hoe ho amasinana ny anaranao. Eto dia manomboka amin'ny fiderana sy fanajana sika. Tsy miditra avy hatrany amin'ny lisitry ny fangatana, mijoro anatrehan'ny fahamasinan'Andriamanitra aloha. Mampatsiahy antsika zany fa tsy mitovy amin'ny firesahana amin'ny olona tsotra ny vavaka. Eny, ray izy kanefa ray masina. Akaiky izy nefa masina. Tia izy nefa miendrika hajaina. Izany no mahatonga fiderana ho zava-dehibe. Rehefa mideran'Andriamanitra ray isika dia mihena ny fahatsapahan-tenantsika ho ivon'ny zavatra rehetra. Mifindra ny masony fo avy amin'ny olana makany amin'Andriamanitra, avy amin'ny tahotra makany amin'ny heriny, avy amin'ny tsy fahampiana makany amin'ny fahasoavany. Dia mitoy le vavaka izay nampianarin'i Jesosy hoe ho tonga ny fanjakanao. Ity dia vavaka izay eskatolojika sy vavaka andavanandro izay tokony angatahantsika. Mila mangataka ny fiavian'ny fanjakan'Andriamanitra isan'andro sika, ny fiverenana Kristy isan'andro, ny farany fahotana, ny fanorenana famarinana mandrakizay. Mangataka koa sika mba hanjakan'Andriamanitra ao am-pontsika ankehitriny. Tsy afaka mivavaka sika hoe aoko tonga ny fanjakanao raha ohatra ka mbola mitazona fanjakana kely ao am-pontsika ao. Zay sika ihany no mpanjakan'izany. Ny fitiavan-tenantsika ihany no mitondra izany. Ny tena vavaka dia mitondra antsika anaiky hoe tompo, manjaka ato anatiko ianao. Dia mitondra ilay vavaka izay nampianarin'i Jesosy hoe atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Ity no iray amin'ireo teny izay sarotra indrindra amin'ilay vavaka. Mora no miteny hoe meo azy etiako, fa sarotra kosa ny miteny hoe aoka atao ny sitraponao. Tao Getsemane Jesosy dia nanao an'izany vavaka izany hoe raiko raha azo atao aoka esorina amiko ty kapoaka ity, nefa tsy aoka tsy ny sitrapokana iny atao fa ny sitraponao. Ary vavaka lalina zany. Tsy midika hoe tsy miteny ny fanirianao amin'Andriamanitra ianao. Jesosy no nilaza ny faniriany, fa avy eo natolony tamin'ny sitrapony ray zany. Izany no vavaka matotra, milaza marina zay ao am-po, nefa mametraka izany eo ambany fahendren'Andriamanitra. Avy eo dia mitoy ny vavaka izay nampianaran'i Jesosy hoe meo anay an'io izay anina sa azo anay. Eto Jesosy dia mampianatra antsika fa azo entina amin'Andriamanitra ny zavatra tsotra indrindra.
sakafo isan'andro, filana andavanandro, tsy hoe raharaha lehibe ara-panahy ihany no resana amin'Andriamanitra. Ny asa, ny vola, ny ankonana, ny fianarana, ny fahasalamana, ny sakafo, ny hery ilain'androany, ro rehetrarehetra ireo dia azo entina eo aminy. Fa mario, anio ny voalaza. Meo anay anio zay anasazo anay. Tsy hoe meo tahiry ampy izay fehezanay no avy. Fa zao, meo anay ny anio. Izany dia mampianatra fiankinana isan'andro. Toy ny mana tany anefitra, tsy maintsy manangona isan'andro ny olona. Dia toy izany koa fiainam-bavaka. Tsy ampy ny vavaka izay nataonao tamin'ny herinandro lasa, raha tsy mitoetra mivelona amin'Andriamanitra androany ianao. Ary dia mbola mitoy ny vavaka izay nampianaran'i Jesosy hoe mamelà ny elokay tahaka ny amelanay izay meloka aminay. Reto ny vavaka dia mitondra antsika ho amin'ny fibebahana. Tsy afaka manakaiky an'Andriamanitra amin'ny fo mihidy sy tsy mety manaiky isika. Fa rehefa akaiky ny fahazavan'Andriamanitra isika dia mahita ny loto ao amintsika. Tsy mba mahakivy antsika izany fa mba hitondrana antsika amin'ny famelan-keloka. Jesosy mampifandray ny famelan-keloka raisintsika sy ny famelan-keloka ao amenantsika. Tsy afaka mitazona lolo-po amin'ny hafa isika nefa mangataka famindrapo antsika. Ny vavaka marina dia tsy mamela antsika hitazona fo mangidy. Ary dia mitoy ny vavaka izay nampianaran'i Jesosy hoe aza mitondra anay eo amin'ny fakapanahy fa manafanay amin'ny ratsy. Eto isika dia miaiky fa osa. Tsy milaza hoe tompo mahery aho fa meo sehatra ny eoko an'izany heriko izany. Fa milaza hoe tompo mila fiarovanao. Maro ny olona lavo satria natoko tena loatra. Ny vavaka dia mampatsiaro antsika fa mbola miady isika. Misy fahavalo, misy fakapanahy, misy ady ara-panahy. Ka mangataka fiarovana isika. Ary dia mifarana amin'izao ny vavaka izay nampianaran'i Jesosy hoe fanao ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Izany dia mamerina zavatra rehetra amin'Andriamanitra. Ny fanjakana tsy atsika, ny hery tsy atsika, ny voninahitra tsy atsika. Raha vaovaly zany le vavaka dia tsy isika no miamboninahitra. Raha misy ny fahombiazana dia tsy isika no asandratra fa Andriamanitra rery ihany no mendrika asandratra. Andinika indray tsika ny amin'ny vavaka Daniela. Ao amin'ny Daniela 7 dia hitantsika ny vavaka anankiray tena lalina izay nataon'i Daniela. Tsy vavaka fohy fotsiny izany fa vavaka feno fangatahana manokana. Vavaka anankiray izay mitondra firenena manontolo eo anatrehan'Andriamanitra. Ary dia manomboka amin'ny fiderana Daniela manao hoe tompo, Andriamanitra lehibe sy matahotra mitarina fanekena sy mifamindrapo amin'izay tia anao ianao. Alohan'ny hitenena Daniela ny fahotan'ny fireneny dia lazainy alohan'ny famarinan'Andriamanitra ary dia izany ihany koa ny tokony ataontsika. Rehefa mahita olana isika dia tsy tokony hanomboka amin'ny olana fotsiny fa atombohy amin'ny toetran'Andriamanitra. Izy no lehibe, izy no matoky, izy no mitandrina fanekena. Avy eo dia mihaikeliko Daniela. Tsy nanao hoe nanoty izy ireo fa hoy izy hoe nanoty izahay. Daniela nefa ilay lehilahy marina, lehilahy nivavaka, lehilahy tsy nivadika dia napiditra ny tenany ao amin'ny fikekeloka izay iombonana. Izany ny vavaka mpanelanelana. Tsy mijoro ambony ka manondro ny hafa fa mandohalika miaraka amin'ny vahoaka ka miteny hoe tompo, mila famindrapo izahay. Ao amin'ny fiangonana dia mora ny miteny hoe ny tanora dia izao ny olana, ny ray aman-dreny dia izao ny olana, ny mpitarika dia izao ny olana, ny mpikambana dia izao ny olana. Fa ny olona izay toa ny Daniela, mivavaka toa ny Daniela dia miteny hoe tompo, mamindra fo aminay. Avy eo Daniela dia mangataka izy mba hienoan'Andriamanitra, mba amelan'Andriamanitra, mba hisan'Andriamanitra tsy ny famarinana vahoaka fa noho ny amin'ny anarany. Izany no ivo mivavaka marina ny voninahitr'Andriamanitra no asandratra. Tsy hoe tompo ataovy izao mba ho lehibe aho, fa hoe tompo ataovy izao mba ho fantatra ny anaranao, mba ho hita ny fahasoavanao, mba ho voasandratra ny fahamarinanao. Ny lesona dia mampatsiahy antsika fa ny vavaka dia tokony ahitana fiderana, fikekeloka, famelan-keloka, fangatahana ary fisaorana 5F. Tsy hoe tsy maintsy mitovy lamina foana ireo. Ohatra hoe 10 minitra fiderana, 10 minitra fikekeloka, 10 minitra famelan-keloka, 10 minitra fangatahana, 10 minitra fisaorana. Tsy hoe mitovy lamina arak'izay foana ireo fa ireo no singa izay mampitombo ny vavaka ho fifandraisana feno. Raha ohatra ka fangatahana fotsiny ny vavaka ataontsika dia toy ny lisitra izay entina any amin'ny fivarotana izany. Fa ny vavaka dia mihoatra noho izany.
misy ny fiderana satria Andriamanitra dia miendrika, misy ny fikekeloka satria isika dia mila ny fahasoavan'Andriamanitra, misy ny fangatana satria tsika mila fanampiana, misy ny fisaorana satria tsika efa nandray fitahina maro dia maro. Ilaina hoe teo amin'ny boky nosoratany amin'ny God Samaritan Grace dia hoe fa ny fanambarantsika ny fatokian'Andriamanitra dia fomba izay novidiany lanitra anehoana ny Kristy amin'izao tontolo izao. Tsy ny tantaran'ny olona taloha ihany no tokony ho lazaintsika fa ny fijoroana vavolombelona avy amin'ny traikefantsika manokana. Ny olona tsirairay dia manana fiainana miavaka, traikefa miavaka, ary tian'Andriamanitra hiakatra aminy ny fiderantsika misy ny mahatsika tsika. Ry-mpiaino malala, izany no antony mahazava-dehibe ny témoignage, ny fijoroana vavolombelona. Rehefa miteny ianao hoe nisy fotoana tsy nanam-bola aho, fa Andriamanitra nanokatra lalana. Rehefa miteny ianao hoe narary aho, fa Andriamanitra nanome hery. Rehefa miteny ianao hoe nivavaka ho an'ny zanako aho, fa mbola empandriana aho, fa tsy kivy. Izany rehetra izany dia fiderana, izany dia maka hery ny hafa, ary izany dia maneho fa mbola velona Andriamanitra. Ary ankehitriny andeha isika hiditra amin'ireo fanontaniana lehibe izay momba ny vavaka. Fanontaniana voalohany dia hoe nahoana moa ny vavaka? Raha efa mahalala ny zavatra rehetra Andriamanitra, tsy vaovao amin'Andriamanitra anie ny olona antsika e. Tsy mila manazava aminy isika tahaka ny hoe tsy mahalala izy. Fantany ny zavatra ilaintsika alohan'ny angatantsika, fantany ny ranomaso latsaka tsy hitan'ny olona, fantany ny teny tsy vitantsika tononona, fantany ny fikasana lalina ao am-po, ka nahoana no mila mivavaka isika? Ilaina hoe teo amin'ny dio amin'ny Kristy dia mamaly hoe tsy ilaina izany mba ampahafantarana an'Andriamanitra izay maha isika antsika, fa mba ahafahantsika mandray azy. Ny vavaka dia tsy hoe mampidina an'Andriamanitra te amintsika fa mampakatra antsika anatona azy. Izay ny tena zava-dehibe. Ny vavaka dia tsy hoe manova an'Andriamanitra ho teantsika kokoa, tadio fa efa teantsika izy. Ny vavaka dia manova antsika mba ho afaka handray ny fitiavany. Tsy mampafantatra an'Andriamanitra ny filantsika ny vavaka, mampafantatra antsika ny fiankinantsika aminy kosa izany. Tsy mitondra an'Andriamanitra hiala amin'ny tsy firaharahiana ny vavaka, fa mitondra antsika hiala amin'ny fahaleovantena sy ny avinavina. Faharoa, fanontaniana izay mipetraka ankehitriny dia izao hoe nahoana no mivavaka raha mandeha tsara ny zavatra rehetra? Misy olona mivavaka rehefa misy ny loza, rehefa marary, rehefa tsy misy vola, rehefa misy olana, fa rehefa milamina ny fiainana dia adino ny vavaka. Izany dia mampiseho fa indraindray ny vavaka amintsika dia toy ny hoe vonin-tsitaitra fotsiny. Fa ny fifandraisana amin'Andriamanitra dia tsy natao ho an'ny krizy rery ihany. Raha tena ray izy dia miresaka aminy isika rehefa faly. Raha tena namana izy dia manatona azy tsika rehefa tsara ny andro. Raha fitahiana avy aminy ny fiadanana sy ny fiarovana dia tokony hiteraka fisaorana izany. Ilaina ho etika eo amin'ny boky nosoratany hoe Ministry of Healing na page 3:900 dia nilaza toy izao hoe fa tsy fantatsika akory ny hoe ohatrinona nitrosantsika amin'ny Kristy noho ny fiadanana sy ny fiarovana izay ankafizitsika. Maro ny loza izay nisakanan'Andriamanitra tsy ho hitantsika. Maro ny fakapanahy tsy tonga satria nitazonan'Andriamanitra. Maro ny varavarana izay nakatony mba hiarovana antsika. Ko ankehitriny milamina ny zavatra rehetra dia tsy tokony hiena ny vavaka fa tokony hitombo ny fisaorana. Fa ny tena fahatelo izay mety hipetraka dia izao hoe inona ny anjara toeran'ny finoana amin'ny vavaka? Voalaza ny Hebreo 1:25 milaza fa hoe raha tsy amin'ny finoana dia tsy misy azo atao azona sitraka aminy. Fa izay manatona an'Andriamanitra dia tsy maintsy mino fa misy izy, ary mpamaly soa ary izay rehetra mazoto mitady azy. Midika izany fa tsy ampy ny mino fa misy Andriamanitra, fa mila mino koa isika fa tsara izy. Mila mino isika fa tia izy. Mila mino isika fa mamaly izy. Tsy mandroaka izay manatona azy izy. Raha mino isika fa Andriamanitra dia masika lavitra, tsy miraharaha, dia lasa feno tahotra sy fisalasalana ilay vavaka. Fa raha mahita azy ray tsara sy be fitiavana isika dia afaka hanokatra fo aminy. Voalaza ny Ellen White teo amin'ny boky éducation ihany koa, pejy 570 fa ny vavaka sy finoana dia mifamatotra akaiky ary mila ianarana miaraka. Ao amin'ny vavaka ny finoana dia misy siansa masina ho izy. Kristy dia nilaza hoe izay rehetra angatahanareo amin'ny fivavahana dia mino fa efa nandray anareo dia ho azonareo izany. Kanefa ny fangatahana dia tsy maintsy araka ny sitrapon'Andriamanitra, ary izay rehetra raisitsika dia ampiasaina
anaovana ny sitrapony. Fa ny tena faefatra zay mety iseo koa dia zao hoe amin'iza ny tokony hivavahantsika. Ny lesona dia milaza fa misy toerana telo lehibe zay tokony ny anaovana izany vavaka izany: ny vavaka manokana, vavaka amin'ny fianakaviana na vondrona kely, ary ny vavaka miaraka amin'ny fiangonana. Ireo toerana telo ireo dia samy ilaina. Ny vavaka manokana no tena fototra. Ao amin'ny toerana miafina no anaovana izany, izay Andriamanitra rery no mandrianao, izay mivavaka manaboraka ny fonao. Ilainao dia malala zava-mazava fa sarobidy ny vavaka izay miafina, mamboraka ny fo amin'Andriamanitra. Ny fanahy izay mifampiresaka amin'Andriamanitra dia tena sarobidy. Tsy tokony hisy sofina liana te hafantatra ny enta-mavesatra rehetra, fa ao amin'Andriamanitra rery ihany no amboray an'izany. Ao ny tenena ny fanahy amin'ilay Andriamanitra izay mandre ny vavaka. Fa misy kosa ny vavaka ao amin'ny fianakaviana, tokony ho fotoana mamy indrindra ao an-tokantrano ny fotoam-pivahana maraina sy hariva amin'izay fotoana izay. Tsy tokony ho lava loatra io fotoana io, tsy tokony ho maty, tsy tokony ho mavesatra ho an'ny ankizy. Ary dia manoro hevitra madamo eto fa hoe tokony ho fohy, ho velona, misy vaky-teny mora azo, misy hira, misy fanontaniana, misy ohatra, misy vavaka fohy sy mazava ao anatin'ny vavaka ataon'ny fianakaviana izany. Tokony izay fotoana iona ny fianakaviana amin'i Jesosy sy fanasana ny anjely masina ao an-tokantrano, izany alitaram-bavaka ao an-tokantrano izany. Ary misy koa ny vavaka pabe-maso ao amin'ny fiangonana. Raha tsy mivavaka miafina isam-batan'olona isika, dia ho hita amin'izay fotoana izay, amin'izay vavaka pabe-maso izay, hoe ty olona ity tsy mivavaka miafina tamin'Andriamanitra. Hoe ilainy hoe raha tsy voasarika hivavaka ao amin'ny efitrano miafina sy mandrisa ny asa andavanandro ny fanahy, dia iseho izany amin'ny fivoriam-bavaka. Midika izany fa ny vavaka pabe-maso matanjaka dia vokatry ny fiainam-bavaka manokana. Tsy azo soloiny kabary eny amasom-bahoaka ny fiarahana miafina amin'Andriamanitra. Fa ny tena fahadimy izay mety hipetraka ao dia izao hoe ahoana ny hainoantsika an'Andriamanitra. Ny vavaka dia tsy fitenena fotsiny, fa mila mameran'Andriamanitra hiteny koa isika. Ahoana no itenenan'Andriamanitra amintsika nefany? Ny lala mazava sy azo antoka indrindra dia ny teniny. Izany mahatonga ny vavaka sy ny fianarana-soratra masina dia tsy azo sarahana. Raha mivavaka ianao nefa tsy mihaino ny teny dia mety hiaino ny eritreritra fotsiny ianao. Tsy tokony hanala saina ho banga sy hiandry feo tsy fantatra isika, fa hamihaino saina amin'ny soratra masina. Ao amin'ny baiboly rery ihany no hametran'Andriamanitra ny famarinany. Ao no anitsiny atsika, ao no hampahirezana atsika, ao no hamezana atsika lalana. Fa mitena ry-piaino malala dia izao indray verena kely amin'ny ankapobeny ny resona telo izay resantsika teo. Voalohany indrindra dia miahantsika Andriamanitra. Izany no fototry ny vavaka. Raha tsy mino ianao fa miahanao Andriamanitra dia sarotra ny vavaka. Raha mahita azy ho mpitsara masika fotsiny ianao dia nalavitra azy. Raha mahita azy ho lavitra tsy miraharaha ianao dia tsy hanokatra ny fo aminy. Fa hoe Petera, ao Petera voalohany toko 5:7 hoe ary apetrao aminy fanahianareo rehetra satria izy no miahy ianareo. Tsy milaza hoe apetrao aminy fanahy ianareo mba hiahy ianareo izy, fa satria efa miahy ianareo izy dia apetrao aminy ny fanahy ianareo. Ny fiahian'Andriamanitra no antony hivavahantsika. Faharoa, izay andresantsika koa dia ny vavaka dia resaka. Tsy fifanarana amin'ny fitenenana izy io, tsy fanandratana ny tena, fa resaka amin'ray. Indraindray izany resaka izany dia teny tsotra fotsiny. Indraindray mety ho teny feno ranomaso. Indraindray mety ho vavaka mangina. Indraindray ho fiderana. Indraindray mety ho fibebahana. Indraindray mety ho fitarainana. Fa rehefa marina sy avoam-po izany ny borana tamin'Andriamanitra dia ren'Andriamanitra. Fahatelo, izay ndresantsika teo ankoa dia izao hoe ny vavaka dia mahasoantsika koa noho ny mahasoan'Andriamanitra. Tsy mila vaovao avy amintsika Andriamanitra, fa isika ny mila azy. Ny vavaka dia mitondra antsika ao amin'ny toerantsika marina eo ambany tongotra Jesosy. Rehefa mandoaly isika dia miaiky hoe tsy afaka irery aho. Izany no mandrava ny avinavina, izany manokatra ny varavarana ho amin'ny fahasoavana. Ry-piaino malala, aoka isika anio izany fiainam-bavaka izany toy ny fifandraisana amin'ny herinaratra. Mety tsara tarehy ny jiro, mety ho lafo vidy ny fitaovana anankiray, mety ho tsara endrika ivelany, fa raha tsy mifandray amin'ilay loharanon'ny jiro izy ireo dia ho maizina.
dia toy izany koa ny kristianina. Mety ho tsara endrika ivelana ianao, mety manana andraikitra ao am-piangonana, mety mahay mihira sy miteny, fa raha tsy mifandray amin'ny Kristy amin'ny alalan'ny vavaka ianao dia maizina tsikelikely ny ao anatinao. Ny vavaka ihany koa dia toy ny fofinaina. Tsy misy olona miteny hoe nifoka rivotra maly, androany tsy mila. Tsy misy olona afaka hiteny hoe nifoka rivotra be deaibe aho tamin'ny herinandro lasa ka amin'ny herinandro ty aloha akaina kely tsy hifoka rivotra. Fa isan'andro, isan'ora, isan-tsegondra dia mila rivotra isika. Dia toy izany koa ny fanahy. Izany antony lazany madamo hoe ny vavaka no fofinay ny fanahy. Ny vavaka no tsy ambaratelo ny hery ara-panahy. Tsy misy fitaovam-pahasoavana hafa zay afaka misolo an'izany vavaka izany ka hasalama ny fanahy. Ny vavaka ihany koa dia toy ny GPS. Rehefa diso lalana ianao dia tsy manaratso anao ny GPS fa manoratra hoe recalculating. Ary dia toy izany koa ny ataon'Andriamanitra. Rehefa diso lalana ianao, rehefa miverina aminy dia mbola afaka mitarika anao indray izy. Tsy tokony hafina tahaka ny Adamo isika, fa tokony hivoaka ka hiteny hoe tompo, diso aho, tary io indray aho. Atadio farany fa ny vavaka dia toy ny zaza izay mihazakazaka manatona ny rainy. Tsy tonga miteny lavorary ilay zaza, tsy mitondra kabary voahomana, fa tonga satria matoky fa ho raisin'ilay dadana izy. Ary izay no antson'Andriamanitra ataontsika ankehitriny. Ry mpiaino malala, aiza ianao amin'izao fotoana izao? Mety ho Karmela ve ianao mila hafa avy any an-danitra? Mety ho any anefitra ve ianao toa any Eliza reraka sy kivy? Mety ho amin'ny tempolo ve ianao toa any Ana izay mitomany amin'ny vavaka mbola tsy voavaly? Mety ho akaikin'ny mpianatra ao ve ianao milaza hoe tompo ampianaro hivavaka ao? Mety toa any Daniela ve ianao atsapa fa mila mibebaka ao an-tenanao, ny fianakavianao, ny fiangonanao, ny firenenao? Naiza misy ianao ny afatra androany dia izao iray ihany manatona an'Andriamanitra, mivavaha. Aza miandro hoe lavorary vao mivavaka, aza miandro madio vao manatona, aza miandro manana teny tsara, aza mianatry hoe tsy mitomany fa manatona arak'izay mahay ianao anao, aza miezaka mamany olo anao rehetra alohany anatona anananao finoana. Fa raha manao izany ianao dia hitombo sy halalina ilay fahasarotana. Manatona an'Andriamanitra, mahatsapa fa tsy manana hery sy miankina aminy. Ary amin'ny finoana manetry tena dia aboray aminy izay rehetra ilainao. Izy izay manana fahalalana rehetrarehetra, tsy manapetra, mahita ny zavatra rehetra, mifehy ny zavatra rehetra, dia afaka anao izay atonga anao ho fahazavana mamirapiratra ao am-ponao. Izao no antsy famaranana androany hoe miantso antsika Andriamanitra mba hiverina amin'ny vavaka. Tsy vavaka fahazarana fotsiny fa tena vavaka velona. Tsy vavaka amin'ny krizy fotsiny fa vavaka isan'andro. Tsy vavaka fangatahana fotsiny fa vavaka fivavahana, vavaka fiderana, vavaka fisaorana, vavaka fanekena. Tsy vavaka ho an-tenantsika fotsiny fa vavaka ho an'ny ankohonana, ho an'ny fiangonana, ho an'ny olona very, ho an'ny asa fitoriana, ho an'ny fanjakan'Andriamanitra. Andeontsika no fanapahan-kevitra ary mpiara-mianatra malala. Tompo, avozy ny fiainam-bavako. Raha efa ela ianao no tsy nivavaka tamin'ny fo, miverena. Raha efa kivy ianao, satria toa tsy voavaly ny vavakao, toy izo izany. Raha efa zatra manao vavaka endriky velany fotsiny ianao, mangatao, fo vaovao. Raha efa tsy mahay izay ho lazaina ianao, avelao fanahy masina hanampy ianao. Raha efa manana vavaka mbola tsy voavaly ianao, apetrao indray anatreha indray izany. Satria ny tenin'Andriamanitra matoky azy mandrakariva ary olony. Aboray anatreha ny fonareo. Andriamanitra no fiarovana ho antsika. Ary satria Andriamanitra no fiarovana ho antsika dia tsy verimaina ny vavaka, tsy verimaina ny ranomaso, tsy verimaina ny fiandrasana, tsy verimaina ny finoana. Indraindray ho tonga toy ny hafa any an-danitra ny valiny, indraindray dia ho tonga toy ny rahona kely avy any lavitra iny, indraindray ho tonga toy ny mofo sy rano any anefitra, indraindray ho tonga toy ny feno malemy sy tony. Fa ho avy ny fotoana amin'ny fomba lavorary ny valian'Andriamanitra. Iaraka hivavaka isika marana antsika izao lesona izao. Rahaio izay ny adanitra, misaotranao izahay no ny nanomezanao anay indray izany hafatra sarobedy izany. Ampianaro hivavaka izay Jesosy, ampianaro ty vavaka izahay, ampianaro atoky anao izahay, ary ampianaro atoky anao raha dia ela aza ny fiandrasana. Ampianaro hideranao ihany koa,
hiaiky-eloka angataka vavaka araka ny sitraponao isotra amin'ny fitahiana rehetra ary iainao fionao amin'ny teninao. Azavelo maina ny fananay tompo, ampifandraisao amin'i Jesosy ankatrany hitrany izay ilay voaloboka velona mba hatonga anay iroborobo, ary ataovy olona tia vavaka izay, ataovy fiangonana amin'ny vavaka izay, ataovy fianakaviana amin'ny vavaka izay, ataovy vahoaka amin'ny vavaka izay, fa tondrana amin'ny vavaka amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Hitako ny teninao ka nohaniko, hitako ny teninao ka nohaniko. Famerenana ny lesona sekoly sabata ho an'ny lehibe arahinao eto amin'ny Hope Fire Radio miaraka amin'ny imprimerie adventiste. Hitako ny teninao ka nohaniko, hitako ny teninao ka nohaniko.